Misaotra anao, mbola miaraka aminay ato anatin'ny tapany faharoa ny le jite miaraka amin'ny Rajao isika ao anatin'ity tapany faharoa ity. Manao ny anao salama ariza de famiarabantsika rehetra de misaosady miaraka aminay tamin'ny le jite amin'ny tokantrano. Ny fanatanjahantena, ny asolita, ny tranga ary ny fahaizay no arahantsika ary mazava ho azy ny mitenitefona. Misy ty Alexis manolotra anao ny mitenitefona. ABC School Cité 67 Hectares Sud, l'enseignement de qualité, manolotra anao ny mitenitefona. Perfect. Sa couverture en polypro et résistant à l'eau apporte une touche de solidité à toute épreuve. Classe, c'est le cahier du mondial. Il est à la portée de tous les budgets de la rentrée. Vous présente école, collège, lycée, frisquette, éducation, intelligence, succès, expression française. Frisquette, école, collège, lycée vous présente. Inona ny vaovao anao Rajao, na inona no zavatra nanamarika anao tamin'ny vaovao teo? Ie, ohatra ny mifandraindray daholo ihany ilay izy jerena. Ny anankiray tsy azo adinoana aloha de ny androandroany zay faraty ambin'ny folo volana septambra zay iombona anay ny amin'ny vahoaka amerikana ray manontolo, satria na de efa telo ambin'ny folo taona lasa aza zay nitranganiny universitra Matsiravina tany iny a de tsy adiny mihitsy. Nandalo teny Andranomena zao zay ankeo maraina de hitanay a fanisainam-pirenena amerikana de midina eo amin'ny sasany dikany zany mbola misaona sy mbola miaina ao anatin'ny alahelo ny zavatra nitrangindro zareo. Zany tsiny moa tsy maintsy azahontsika vaovao ihany a fa amin'izao ora ny resantsika zao de tena voamifo vao maraina mihitsy ry zareo any a raha mipitso manomboka zany lasy ny on septambre vaovaozao izy vao an septambre tanyra mpitsika mahazo vaovao fenofeno momba fatsiarovana fa manodidina zareo on septambre zay any de aty ambadika le on septambre zany ohatrany misy matroka kely ihany any olona sasany satria ohatra hoe tenatena fotsiny zany zao hoe ny olona rehetrarehetra zany zay teraka on septambre ka tianao aniversera de tsy samanao fety be mihitsy satria tahaka loatrany hoe mandatsa andro zareo amerikana raha manao fety be hoe faly amin'ny fahavaozan'ny amerikana ve sa ahoana ka ilazantsika rehetra zay manana olona olompatatra io nahavana na ohatra zany ka tsy mevity antsika manao fety aniversera na de rehefa on septambre de tadiova tsy fidiny azy le izy a fa nozay anton'izay fa manana ray mpianakaviana anankoro zay no manana an'izay ato efa misy any fankalazana ka fa mba matoka fa tsy de tena indranany tsy anaovana pibe zay zany tena maro de mirasoa zany ray mpianakaviana zany loha de mahafinaritra mirasoa zareo fa akoatrany de miverina kely amin'ny aktoantsika teo a miarahely ny filoam-pirenena amin'ilay tsy kera ataon'ny olona sasany za de teny amin'ny ndra matofolo za ray aman-drentsika ary timby ay misy miresaka amin'olona hoe ianao ndra matofolo aza taitra mihitsy raha mitsikera ny olona fa matolo olona mbola mitsikera de misy karazanyroa eo ny tsy fitiavana fa eo ihany koa ny olona tianao ihany koa nge ny tsikerainy e fa ny anankiray koa nefa ny de zao hoe milaza aloha fa misy ezaka be dehibe atao ohatra ny resaka fampianarana hoe misy sekoly efa jato sokafana sy ny karazany fa aza mena tsiny fa mbola tsy hitan'olona nge tsinona le izy e fa ny zavatra hitan'olona hoe de hoe misy olona ohatra n'le fanorenana trano any mahajanga olona mba efaefanao no manome alarana le olona anorona an'le trano nefa ny lalàna efa manao tsy azao orona olona eo ambany fahefanao no manao hoe ekena ny fandroahana ny mpianatra nefa ny ambany fahefanao koa no manao hoe aza roana aloha ny mpianatra de zany safotifoto rehetra zany tsy ahitan'ny olona mihitsy hoe ahoana marina ary la toeratoerana andretika ny fanjakana ka miandro eny zay fihetsika zay le olona zany hitan'ny maso hoe etsy ny mpianatra madinika amanetsiny ho ampidirina nefa ny sasany efa ao anatin'le sekoly any université any Tomasina avoaka de ho an'nyolontsotra zay tsy ampifianarana angamba no tenenako anazy satria ohatra zany ny fampianarana eto amintsika tsy tsiposiposy tsy maintsy miteny le olona ka de ataonao hoana fa de andraikitra roa zany mandamina an'izany rehetrehetra zany andrisy lahatra ny olona hoe makaiza mariny tsika menaka fa rehefa tena mandeha ny asa ataony ny fitondrana indrindra misy ohatra velona sady tsara ataon'ny avy any ambony mangina ho azy ny olona rehetrarehetra ty ambany ny fahitako azy aloha fa de ohatran'izany fotsiny zao ohatra hoe ny jirama problema tsika era Madagasikara ny jirama tsy ampiny herinaratra
Di mantan tena so di mavato kontsi machine motera jira matsono filona fa so di tokony fanditra misehatra nuclear tsika dia anapy anaky amizay io ny fampirenena vaventy satria tsika raha mpiamongana orinasa tsy maintsy manana nuclear fa tsy resaka jirama amizao fotoana zao io dia faraony koa ohatrany mba mangataka raha mba azo atao fa mahita ny ramatoministry ny kolotsaina le volo tsara tarehibe na rovan'ny coiffure azy fa fahitako azy amin'ny toerana maministra tokony efa voafatotra tsy ampanidinidinina tsony le volo le toerana misy azy mety miteny telefona fa zafa tompoko zay ny hevitra ho sy ny miteny telefona aloha zany fa alohan'ny iverenany jereo indray a hitondra nitranga dia hiverina kely any amin'ny lasitsika ya itsidika kely ny lasitsika iresaka ny filanjana filanjana izay tsy filanjana atao hoe entana siana amin'izao fotoana fa ilay filanjana izay fitaovam-pitanterana fahiny a tamin'ny andro ny fahampanjaka ary izay indrindra no entiny miaro sorojiravaka amintsika raha faritana tsotsotra ny atao hoe filanjana seza mifikitra amina azo lavabe roa izay mipetraka amin'ny andaniny senkiran'ilay seza manodidina ny 50 sentimetatra amin'ny ankapobeny ny elanelana misy eo amin'ireo azo roa ireo na alalan'ny tsarotra ohatra n'izao vitantsika amin'ny sary izao azy tamin'ny andro ny fanjanahantany dia ampiasaina foana ny filanjana fitaovam-pitaterana natao hitondrana ny andriana ihany koa ny filanjana ity hitantsika amin'ny sary ity izao andriambavy hoentina amin'ny filanjana ary arahan'ny mpanompo vaviny tamin'ny andro ny fanjanahantany a vao miala ny lakana mitondrana azy ny vazaha tonga dia tsenaina avy hatrany amin'ny filanjana ny mpandeha tsirairay dia endraketana vatandehilahy mipilanja miisa valo na roa ambin'ny folo izay mandeha tsefatsefatra zato taona lasa izay anisan'ny zotra be mpandeha amin'ny filanjana ny lalana mampitoy ny tomasina andevoranto antananarivo planja efapolo lahy eo amin'ny kapobeny no mivezivezy amin'ny lalana iny isan'andro eo amin'ny efapolo kilao kosa ny avesarany entana izay lanjain'izy ireo rehefa vanim-potoanany aintany eo amin'ny enin'andro eo ny faharetany izian'ny planja amin'ny lalana mampitoy ny tomasina andevoranto ary antananarivo mbola tena meme mety hoe mahavariana ny olona amin'izao fotoana mihitsyny mbomanga misy filanjana anakay a mbola asehony zareo misehatra fa miresaka fa izay tsika dohatra nytsaroko kely le ngao simina fa tena inona marina nataonyo simina tamin'ny madagasikara ohatra ngeza loatra rahagaty le fahatserofana re izy mipetraka ty atora ny tena marina tokony isy tena tsanambatony madagasikara any vietnam hoe iti a dia firenena lampy an-trano a tamin'izay natao sesy tany fa ty le madagasikara indray no ohatra ny tena ngiza vitsy fantatra sanana foana amin'ny filanjana ve izy aleoha atsotsika jery edoara mety anakavaliany koa mikasika an'izay anatin'ny tranga aloha izy no tena ho atsotsika lexi vo mandray ianao lexi ny tranga atolotry ny stylo lexi ya tamavirina indray ianao jere tondra nitranga dia miarabany rajao ihany koa zayindray toriafiarantsasara kely izay tranga mpiaramony izay indrindra no hitondrananao no taterina aminao moa zany ao anatin'ity zanam-pandarana manaraky ity teny amboipono nitranga indray ny tantara izay hoentina aminao satria dia ramatoa iray renympianakaviana iray a no tsy fantatra izay nahazo azy a aditsaina raha ny fahazavan'ny manodidina azy a na koa nentinjavatra raha ny filazan'ireo nanatry maso fa dia nitsambikina avy teny ambonin'ny riana tsy nisy atahorana aloha ny ainy amin'ny ankapobeany a saingy hita ho naratra mafy ny tenany naratra mafy teo amin'ny faritry ny tongony roa ary izao tazonona tao an-trano izao ny renympianakaviana iray manodidina ny telopolo taona tsambikina avy tamin'ny riana voalohany ny trano fonena ny teny amboipo tsy nanamponininy ireo olona teo amin'ny manodidina raha nahita azy ny latsaka avy tany tsambikina izy tsy nidy tako tsambikina so dia mitongony ony zaminy izay dia mianatakelyolanazay mitamitrinany teo avy tary ambony tary zany dia zany fotsiny fantatra zamanana tanota na karazana deception
Na fanazavan'ny iray ilay ramatoa dia voadona mafy tamin'ny fiainana ny zanany. Olana ratrany no fototra izany adi-tsaina izany, hanitra nisy fiatraikany tamin'ny fahasalaman'ny saina izany, nihitatra tamin'ny vantany mihitsy azy. Tena lavitra azy ny zanako izany, dia nanavitra azy dia nampidirina nofatata. Ka rehefa nofatata izy any, dia tre zany mari ny zanako. Zany zany dia efa lany atao hoe 7 millions fa tena nanavitra an'le zany, nanavitra an'le zanako tany. Tsy nety nanaraka ireo mpamonjy vohina ny kiasa hitondra azy tany amin'ny hôpitaly Ramatoa, tsy fantatra izay antony izany. Efa niantso dokotera ihany anefa fiarakaviana mba hizany fahavoazany. Tsy atahorana aloha ny ainy hatramin'izao, saingy hita ho simba tanteraka ny tombony, everina fa tsy ho afaky ny andeha mihitsy izy raha ny tombatomba ny mpitsabo. Izay aloha zany no mety hoe favoazana zany atreto. Resaka trano ndray izy io, resaka fiainana. Olam-piainana zany. Zay le resantsika foana eto amin'ny Jite hoe eto Antananarivo a tsy milay ny fiainana eto. Tena marina ry jereo ireo ny favoazana fa mamono tena ho azy ny olona. Raha mbola azo atao le re tsy marina mafy. Ravimoangy le hoanina vitsina any ambanivohitra dia lozina sy ny anina singarazana. Sekarena. Le raha manaraka ity ndraiky zareo dia anisany ireo tsy nahazaka izay fiainana izay satria dia namoiny ainy a teny Anosibe teny raha ny tatitra sy ny tarehimarika avy amin'ny sampana amin'nysahana ny fahadiovana eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra na ny BMH izany dia tsy latsaky ny iray isan'andro ny razana izay taterin'izy ireo a tsy maintsy alain'izy ireo a ny manerana ny renivohitra. Ao anatin'izay indrindra ity lehilahy ity a lehilahy lehibe iray mandidina ny 70 taona hita faty teny Anosibe. Mandidina ny 70 taona ilay rangahy tsy manao kialofana hita faty teny Anosibe androany maraina. Tsitra tamin'ny tany izy ary tsy nisy nahatsikaritra ny nahafatesany raha tsy nahita azy tsy nihetsika intsony mandidina ny tamin'ny 7 ora teo. Tsy nahitana diana ratra ny faritry ny vatany, azo heverina fa maty ho azy ilay lehilahy. Ny antony tarika amin'ny fahafatesany kosa no tsy mbola voafaritra. Efa ho 3 andro izay no nitsikaritra ireo teo amin'ny manodidina fa narary izy. Tonga teny antoerana ireo tompona andraikitra avy amin'ny sampana misahana ny fahadiovana eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra na ny BMH. Tsy latsaky ny iray isan'andro ny razana izay tateriny ireo mankany amin'ny tranopatin'ny HGRA. Matratra 3 mihitsy azy zany tarehimarika izany indraindray. Maro ny antony mahafaty ireo tsy manao kialofana. Ina angamba ny tena marina hoe ahoana ny anapahana manavitra ny fampiratsiana dehibe ireo satria fierina ifoana hoe matetika na tsika matory any trano ary tsika manana bodyfotsy arany a tena mbola maratra dia tsika zany fanaraha-maso any fa tonga fifara fampatisana fotoana fitaovana zavatra misy. Ty fikambanantiny no mba hanina nome hasina farany ho an'ny razana tamin'ny fikarakarana teny antoerana. Tsy nisy fiarakaviana hita teo manodidina heverina fa nionin'ny irery ilay zoky olona. Fipetrahana irery izay misy fiantraikany maro eo amin'ny toe-pahasalamana. Izay no mikasika an'iny. Tovitsisy valaka amin'ilay tranga tovany anankireny namoy ihany. Dia ely zao sanatry ny vavana dinlela ingany amba ho diso hoe verifatsany zao ny olona asany fifatsany io fa dia tena fahorina be mihitsy amintsika malagasy. Raha tany ambanivohitra iny hoe mivokon'olona mietsiketsika tsara tsy manao izay irariana ihany koa zany tsisy n'izay ho azy. Misaotra anao jereo mitondra ny tranga ho an'ny androany a hivadika lafim-baovao hafa mihitsy indray sika ny asolita. ABC School 67 hectares sud, l'enseignement de qualité, Manoul Chanon et Insolite. Dans la vie, il y a les premiers, il y a les autres. À la maison, Insolite, nous sommes pas les premiers. Ah,
raha misy ny atao hoe zavatra iray izay tena ahitana ny asolitina ny hafakely betsaka indrindra dia ny Guinness World Record satria dia izay mihitsy no asan'izy ireo hoe mijery izay hafakely eran-tany a anisan'ny nalaza ny lava indrindra ny olona fo indrindra efa 60 taona no nisinyity Guinness Record ity a ary dia mankalaza izany indrindra izy ireo amin'ny taona 5 sy 8 iny a ho fankalazana zany dia nisy ny boky izay nivoaka ary hovitiana amintsika ny sasantsasany ao anatiny ireo a ao anatin'izay boky ny 5 sy 8 izay nivoaka niaraka nisy lasateny bokyny Guinness World Records azo minany 5 sy 8 ireto avy ary ny sombiny amin'izany ity saka ity izay voateny ho saka mahavita nitsalokina lavitra indrindra mirefy 28.5 sentimetatra ny elanelany ireto fitaovana rehetra andikinany ireto Mixter Berla indray dia manana lela lava indrindra hatrany mirefy 0.1 sentimetatra izany araka ny nambaran'izy ireo ihany Raha ity klaubana gafaity indray no resahana dia mirefy 0.5 sentimetatra izy ity ary voateny ho lava indrindra ihany koa indray izay antsoina hoe nik tonet nangonny avokoa ireo tsy ahinao mbany james bonda rehetra ye sombony fotsiny ihany izy iny fa ny Guinness record moa boky be a tena maro be ny ao anatiny mety hoentina amintsika tsy kelikely ihany rehefa misy ny fotoana ny anao manokana zao inona mety hoe nanaitranao tao anatin'ny report hitanao antramin'izay bdbbdb fa fitsaroko farany teo zao le golfeur anakiray miaraka amin'le ono fahazavana kona fahazavana sa ino qfatena ohatra mbanao atsamitady zany hoe indrindra fa tsy ampiasaina any amin'ny any izy iny fa dia natao azaminan'le record fotsiny fa resaka hoe 28 sentimetatra ohatra ny akaiky ahy a tamin'sary fa asa raha tena mety tena tsy vita ny saka tsotra nefa ny saka tokony mahay tokonytokony sidira izay manao fotsiny fa ny liona zao a raha mibata omby anankiray liona sy ny tigre lehibe reny mba taomby anankiray dia afaka mandingana tamboho mihoatra ny 10 metatra any ambony any saka nefa ny mitovitovy amin'ny lioana ihany raha oharina atao zany ny proportion asa mety afaka andramantsika izay manana saka anday mikasika an'izay aleo iresaka ny fanatanjahantena ary sika manao ny andro lalaina tanana tsara dia miarabany rijatena miarabana akora tsasalama rida eny fiadinany tompondaka eratany ny baskety mondialna efa anomboka hatrano ny fahatelopolo ny volana aogostra teo a ity fiadinany tompondaka eran-tany tananja basketball ity a sokady senior lehilahy izany kimpirena mazava ho azy a hitry milomana sadaliny zany anomboka ny oalina sy rampitso a ny oalina Etats-Unis ao ana amin'ny litoania rampitso kosa i serbia ifandona amin'ny frantsa lalao efa nandeha tamin'ity fiadina izay ho tompondaka eran-tany ho anytaranja basketball sokajy lehilahy izay mizotra any espagne amin'izao fotoana ity ny fiona frantsa sy serbia ny aliny raiky amin'ny 30 aogostra tany amin'nykanja amin'ny tafiny granada tany espagne no ny aona ny ekipa rotota tamin'ny fanitsanony isam-bondrona tamin'ny vondrona a nitarika anisa maro hatrany am-boalohany ry zareo serba 6:30 no 20:20 teo amin'ny 2 minitra tsiravany am-pahefa-potoana voalohany 20:50 no 15:50 hatreo amin'ny 1 minitra mahery kely tsy alana sasatra nezaka nanenjika atrandro zareo frantsay ka tonga 7:70 no 7:70 izany segondra vitsy tsiravany lalao nanary baolina nefa ry zareo serba tamin'ity fanafihana farany ity ary nahazo adotsoana kosa ny frantsay tamin'ny valim-panafihana baolina tokana tamin'ny lancer franc ihany ti ampy nivoahany ra frantsa ompandresy 7:70 no 7:70 na de resy azy serbia dia vonany nalavela rampitsoal any amin'ny city arena any barcelona mitoy amin'ny fahombiazana trano kosa ry nicolas batoma sy ny ekipany satria ny espagnola tompo tany no nahintsan'izy ireo tamin'ny lopefadal no malial tamin'ny 5:50 no 2:50 i serbia kosa nilika amin'ny brezila tamin'ny isa mazava 7:80 no 5:50
Yalureo, Izanue, Anual, Anam City Arena, Madrid, Nonovan Lomas Adalan of Voluan, Sefam Katua, Itasniam, Lituani, Itasnu, Namutan, Sloveni, Tamnisa Sivan, the Fulam Zatno, and Fitpool, Tel Lope Fadalan, Ar Lituanicus, Nandavan Turki, Tamnisa Tel of Fitpool, and Rekam Bin Pool. The Tikan to an intern. Fan kickboxing, Nanova, Vamanak. Ny kickboxing dia ao anatin'ny fifanana tanteraka amin'izao fotoana ny ekipirinina miatrika izany any amin'ny toerana misy lamanasadalana sy ny lalaom-pahefadalana ho an'ireo fampikatroana defatra dia ny full contact, ny light contact, ny kick contact ary ny kickboxing mazava ho azy hatramin'izao aloha izany dia mbola tsisy mivokatra tapelatanina azo ambara fa dia ho hitantsika izany rampitso rijataina. Mais on a tiré des missiles vovo. Ah, fallait encore. Ça tout le temps. Tu as tant d'azantique. Dieu ni carazanaire. Fiki en danger. Ça club barre. Nage la zanazia. Ni SEA. Avec nos malaza. Isaiah. Ifangaruni. Seatnia. Fiavana. Fitazana tanura. Simasa me afar. Mistaranzamaro. Atanatantia. Club anacrete. Sokajy indalao maro no hita ao anatin'ny rantsana fanatanjahantena ao amin'ireo sportif evangelista avy ao amin'ny FJKM mambo malaza. Misy ireo mpanao baolina kitra izay efa milalao eny anivon'ny vondrona faharoa ao amin'ny ligin'ny baolina kitra eto Madagasikara. Ao ihany koa ireo mpilalao basket izay miezaka hatrany hatratra ny tanjona ny fibatana amboara, tahaka ireo mpilalao volley tsy mifidina tanora na lehibe samy mahazo tombontsoa avokoa. Si fana panjatina fotsiny to fa misy fanabiazana amana si fa samy fana si amin'ny tahanja amin'ny club rehetra ny ohatra zao zay rehefa manao matsy misy ny fitaovy fafana asy rehetra ataonay dia apetraka amin'ny jesosy krianay ho an'y jesosy na resy ana maresy dia ho an'y jesosy fo. Tanjona lehibe ho an'ny SOA ny fandraisana anjara ary koa fandresena amin'ny fiatrehana ireo karazana lalao maro iantsoroan'izy ireo. Fanazaran-tena saika isan'andro no fomba entina miomana amin'izany. Isan-kerinandro zay misy fitenin'Andriamanitra foana zarainay mangala ny finday dia zavatra iny izany hoe anamora n'le fampizarana tenin'Andriamanitra zay misany fampitaizanay anatin'ny ny volana septambra no marihina ao am-piangonana ny volana natokana azy ireo. Ankoatra ny fiatrehan'ireo lalao maro dia misy ihany koa ny adidy izay kasain'izy ireo atao ho anivo ny fiangonana. Izay mikasika an'iny tsaiko anao misy ambana na tsisy ambara fotsiny tsaiko fotsiny le zavalitrany io tamin'izany misy any klebany jalgiris nisy any sabonisy roa metatra sy roapolo tamin'izany fotoana izany efa tena tsy vaka raha tafakatra amin'izao tsasadalana zao ny izao fotoana samy manana mpilalao kalaza avokoa ny ekipa indrindra reo tafakatra manasadalina ireto raha tsy lavavatsy ny serbia misy andry markovic zay misy nara le pilaza tena lava milalao any amin'ny markovicakatomba frantsay a ny aisanyoa bedibe ny mpilalaoa tafita hiatrika saotra anao andry lalaina ary a mitondra anay an'izay vaovao ny fanatanjahantena izay a iresaka kely ny toetry ny andro sika alohan'ny tena ifandaozana sy hamaranana ny lojité ny eto Antananarivo sy Antsirabe aloha zany mbola mangatsika ny any oal Antsirabe dia mahita hatramin'ny efatra degré a Antananarivo kosa valo degré mangatsika indrindra ny oal ny ankoatr'izay a dia mafana mpamasina sy mahajanga. Tontolo andro ny rampitsoa tsy misy ny orana eto Antananarivo hoanareo any Antsirabe hoanareo any mahajanga ary ny maripa na efatra amin'ny roapolo eto Antananarivo fito amin'ny roapolo any Antsirabe izany hoe somary mafana kely kokoa ary ny any Mahajanga roa amin'ny telopolo ny ao Toamasina kosa dia misy ny orana nodidina ny amin'ny roa ambin'ny folo ora ka hatramin'ny roa ora atoandro a sy amin'ny raika ambin'ny folo maraina izay dia efa mety ho avy izay orana malefaka izay ho an'ny Toamasina maripana enina amin'ny roapolo ihany koa dia izay no mamarana an'ireo jite mena ny famarana anazy tiako no jerena akaiky fotsiny le charbon tatsy amin'ny sima le natao tamin'ny vovoka charbon efa avy nampiasaina sy tamin'ny vovoka azo avy amin'ny masinikazo ry ambobary sambaina ry misy misavovona be mihitsy ny dia ary amoromanga ry ny vovoka azo ampiasainaika mahasoa ny tontolo iainantsika izy ireny miena zany ny ala kapaina rehefa miena ny alakapaina mitombo zany ny amandona misy eto amin'ny firenena zay ilaintsika retretra mpamboly sady mahatsara ny toetrandro mbola afaka jerena akaiky zay familalaanty dia misaotra antsika rehetra raha niaraka taminay hatramin'ny farany lojité a rampitso a amin'ny fitora sasandray ny fotoana manaraka velo matompoko
Madagascar, évolution immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Un avenir sûr avec MEI et le JT. Le Salon de l'Industrie de Madagascar, deuxième édition, du 11 au 14 septembre 2014, au Palais des Sports et de la Culture Mahamas, vous présente le JT. Kikom, notre compétence à votre service. Géotechnologie Aveline, Warakami Dikom, Massim, le JT. Lexi, pour Mandraya Moretti. Nous devons sur être tamis Lexi, nous intimons et tamis le JT. Dans la réalité, la qualité à petit prix. Ireo fanakamanara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance réalité miaraka amin'ny logité.